Toe-javatra mbola tsy fahita na fandeha hatrizay no nitranga androany. Mampitebiteby izany rivo-mahery izany. Miakatra be ny rano ary azo antoka fa ho tondraka. Efa rivo-mahery telo sahady izay no namely ny faritra atsimon'ny tanàna. Amin'izao fotoana izao dia misy zavatra mihovitrovitra be. Mino aho fa horohorontany izany. Tsy mbola nahita toetr'andro toy izao aho marina e! Manoro hevitra anao aho, mandehana haingana mitady fialofana. Tsy re intsony ny feo avy ao amin'ny fahitalavitra. Oram-baratra be no re any ivelan'ny trano. Horohorontany, fipoahan-javatra re any lavitra any arahana feona sirène. Olona maro mikikika, kotro-baratra mahatsiravina, oram-be. Mihika ny voron-dranomasina ry havana. Mandona ny nosy ny onjan-dranomasina ary dia milentika ny nosy. Inona ny zavatra hitranga ry havana? Injany, injany misy feon-kira toa ireny mialohan-driana ireny. Neny ô, ry Jesosy! Nandritra ny fotoana lava be dia toa nitahiry zava-miafina mistery ireo bokin'ny faminaniana ao amin'ny Baiboly. Andalan-tsoratra fahagola, isan'izany ny fiantsoana angatra na avelo, ny saro-tandindona. Izy rehetra ireny dia samy maneho zava-mahatahotra hitranga tsy ho ela. Mety hazava ka ho takatry ny saina va re izay tian'ireo boky ireo holazaina e? Inona ary ilay antsoina hoe mariky ny bibidia? Misy milaza fa zavatra kely asesika any ambany hoditra amin'ny alalan'ny solosaina izy io. Ary ao ny milaza fa zavatra misoko mangina izany hono izy io. Ary ahoana indray ny amin'ny antikrista? Efa hita any ho any ve io fahavalon'Andriamanitra ohatran'ny mandady io? Za mbola miandry isika. Sa misy mpampihorohoro hamarana ny tantaran'ny tany ry havana? Hanatri-maso ny zavatra mahatsiravin'ny Hara-magedona sy ny loza fito farany ve isika? Ry havana, inona no tokony ho fantatsika mba tsy hahatavevelantsika rehefa miverina ny Tompo? Ho haintsika va re ny hamantatra ny andro farany sy izay antenaina ny amin'izany? Ny zavatra hohazavaina sy horesahana aminao izao dia ampiseho izay lazain'ny Baiboly mikasika ireo toe-javatra manodidina ny fiafaran'ny tantaran-tany. Koa manasa anao àry izahay hiaraka aminay hanala sarona ireo faminaniana ao amin'ny Baiboly. Ireo trangan-javatra farany araka ny faminaniana ao amin'ny Baiboly.